Izy mianaka. Asa soratry. Mirana Rasamimanana. Ireto avy ary no namelona ny tantara. Nadia. Tiana Mampionona. Famenintsoa. Dylan Landimalala. Joda. Nandray feo sy nanantontosa. Daniel Cabin Ratovoarison. Rasaonina, avia aloha hisakafo fa ianao ve tsy efa te hatory e? Eny ary e. Ao fa tamy ako. Reo, Ah. mazotoa a. Andao ary aloha hivavaka. Ay, miara-miteny koa tsika sy ianao, tsy ho maninona. Andao ary tsika hivavaka. Jesosy ô, misaotra anao izay fa notantananao ary novondininao tamin'iny tontolo andro iny. Ankehitriny koa dia faly ny fonay satria mbola omenao an'ireto sakafo ireto. Tahio Jesosy ireto sakafo ireto hitondra hery sy tanjaka fahasalamana ho anay. Dia ianao koa anie hijery an'ireto sla- ireto ireto tsy manana mba hihinana ohatranay. Dia amin'ny Amen. anaranao Jesosy. Lava Amen. be re vavakanao nefa za efa anao nefa hoe efa te hatory aho. Ianao koa an'izany dia manapaka aina ery. Za mbola eo am-piresahana amin'Andriamanitra amin'ilay vavaka dia tapahanao. Efa tenenina foana ianao, mba ataovy fohifohy hoa. Alao amin'izay hohanina ireto sakafo ireto e, dia mazotoa ianao. Ary hono hoa Rasaonina. Ahoana izay? Ahoana ihany ny programanao amin'ireo vokatra sy legioma ireo? Aniso solo ange ireo ovy ireo raha taraiky be ny famoahana an'ireo e. Efa aza manahy amin'izany ianao fa rahampitso ireo dia efa handeha ho any an-drenivohitra e. Dia sady mba hamangy an'Ikalabao kely ihany koa ako. Ohatran'ny tsy taitaitra mihitsy ianao nefa jereo ireto izy. Ka efa hoe rahampitso Ny aho andro za dia- ratsy. Efa hoe rahampitso aho za dia handeha ho any an-drenivohitra. Sy andao koa moa tsika sy ianao hiaraka ho any mihitsy moa e. Sady mba hijery Ahoana an'Ikalabao. Rasaonina ny fomba andehanako mankany a? Dia ataoko ahoana ny ato an-tanàna? Seho ary fa tsy maninona fa aleo za handeha irery any e. Sady efa nikomandy an'ny saretin'i Ranjara koa anie za e. Dia izao a. An. Mitandrema mafy ianao rehefa mandeha any Antsirabe any. Efa ela mantsy ianao no tsy nakany intsony izay ko. Ie marina hoa. Sady any amin'ny tsenan'ny Mitandrema tantsaha tsara. hono a. Sady Misy mpangaro-paosy be hono ao amin'ny tsenan'ny tantsaha Izany ao. indrindra ny hanafatrafarako anao hoe mitandrema tsara ianao rehefa makany fa sao dia hihanahana indray. Tsy tadidinao angaha ilay nahavoanao tany farany iny? Tena henjana tokoa anie iny e. Dia hitanao, le faniry koa aloha tamin'ny sabotsy tena nakany dia tena ohatran'ny hoe 350 hoe lasa mpangaro-paosy tao. Ny azy indray efa zava-kafa mihitsy ngamba ka. Zalahy ireny koa anie sady Fa misotro zao a, toaka e. An? rehefa tonga any ianao dia mba aza adinonao mba mitondratondra zavatra ho anay aty. Mba zavatra le mba tsy fahita aty an-tanàna ireny no entina fa tsy dia le mofo gasy e, zao e, isaky ny mandeha ianao dia izany foana no entinao. Mba zavatra tsaratsara re a, na laoka mba tsaratsara. Sao dia koba ravina ary no entiko anao e. Izay mba hitanao hoe mba tsy mba tsy fahita aty ambanivohitra aty. Ka zany zao no tsy mba hita tiako. Koba ravina. Soa ihany fa efa lafo aloha izay ny antsasan'ilay entana nentiko tamin'ny sarety teo. Dia afaka mividy an'ireto lamba ho an'ny ramatoa ireto koa za. Indrindra koa ity koa misy zipo tsara tarehy kely ho an'azy e. Faly ery izao mahita an'ireto a. Paris tena misy trano mijoalajoala be a. Ary lava be ny nedala zany ny an'ny tenina a. Ohatran'ilay fil nataoko tao an-tafontrano ny anahy kely fotsiny dia mahazo radio be dia be fa ny zalahy tena avo be mihitsiny. Tena manam-bola kosa aloha zalahy e. Zao rangahy marina raha tsy naha radio any Antananarivo raha vitsy ho azy eto. Ah, tena tsy hitako ity izay asiako ny tenako marina. Ahoana re izany hiditra amin'ny raharaham-panambadiana izay sy bao izany e? Ah. Oay, oay. Ary raha misento jere lalana. Manao ahoana ianao mandona fotsiny e? Jereo latsaka ao anaty fotaka aby ny ny entana noentiko. Sady mahaovina izany dalina ianjerana izany ramose a. Tena tsy mety kosa nataonao izao ry le kely ity a. Siramaminao tsy azo raisina intsony. Siramamy latsaka ao aby ny akanjo, ny inona, ny volako. Hum, tena tsy lasa izao ataonao izao ka. Hum, fa maninona koa ianao manao ohatr'izao e? Ianao tsy mijery lalana eo izao ka izaho indray no omenao tsiny. Hum, aleo aloha raofiko ireto ka. Aleo ampiako ianao, aleo asitrika ty vola ramose ty ao ohatran'ny Haingakaika anah e, anao izany koa anie tena variana be. Raofy retsy kafe anao retsy dia aleo reto angoniko e. Zao vita ny raha tsy sanana tsy nanotanana indray ho afaka. Ary inona tony to misy radio tony. Ary avy niantsena ty rangahy ty a. Aleo to zipo tony ty zipon'ny madamanao ramose a. Ty hoe ato anazy any aloha. Aleo aho. Ah, ah. Ary aiza koa le radio teo? Ah, radio? Ie. Tena latsaka ao anaty fotaka ao zay radio zay marina. Eh, Sady radio misy carte anie reny ry le kely. Misy carte? Ie, mandeha Aiza. carte. Sady mandeha panneau ihany koa. Ah. Ateo le savatsy amin'itsy fotaka Savatsy vao anatin'ny fotaka io aloha. Za koa anie ramose mbola maimaika kely hamonjy fotoana e. Wala, savatsy vao anatin'io fotaka mainty be io aloha zany radio anao zany. Hitako, tena tsy hitako fasy. Fa hamonjy fotoana aiza ianao? Ah, mbola hamonjy fotoana amin'ny malalako ary e. Eny indray ary e. Ie. Tena loza ity marina. Zay ramose fa veloma ianao a. Veloma ary le kely a. Ie, mahita ny soa e. Misaotra. Tena very le radio. Ary nankaiza aby izany volako izany? Dia sanatria ve dia lasa le bandy kely iny teo? Ndrasiko hoe zavako aty am-paosina malabary aty. Tena tsisy aty a. Ah, ndray ary ato am-paosy patalohako ato. Ay, tena bediny ramatoa ahy izao marina. Inona ty nataoko? Ilay kafe koa ity tsy azo hohanina intsony raha tsy sasana any atsinan'ny tanàna. Siramamy moa dia efa tena tsy atao ahoana ny hanasa siramamy. Ah, tena very aho. Tsy hitako ity izay ataoko e. Ay ay ay, tratraka ianao Ramsa. Azoko ny vola be anao, sady mbola matevina tsara izy izany, 20 20 be dia be. Azoko aloha ny radio avadika vola koa anao hanan'ity raharahanay sy bao ity. Io ianao fa lasa mampamangy e! Hita hoe olona avy any an-tanàna mihitsy ny kaiza aty an-drenivohitra aty ianao mihanahana ohatran'ireny e. Variana mijery an'ry pylône ana radio ry angambany izy tsy dia mitanaka tsara mihitsiny. Ataovy ihany e! Tena marina raha tsy mahasosotra azy ny fofonako izany fa maimbo be le tamin'le tao anaty dalina teo. Dia ndeha aloha atsy anatin'le fisasana atsy. Tsy maninona na mandoa vola ary e, sady aty amiko daholo ny mason'ny olona. Amin'izay izay rehetra mifanena ahy dia mihatakataka daholo. Hum, mampite siki-belona mihitsy ny falao aloha za. Fa atsy amin'le fisasana atsy ka. Ah, ndray. Le ila kapako koa ne tena tsy hita mihitsy e. Tsy mandreraka rangahy zany e. Ty zao le kisoa be loha. Ndeha ndeha indray avidy fotilozy ka. Tsy maninona fa riko any koa rangahy ty a. Hividy anankiray atsy an-tsena atsy vaovao aho efa avy nisasa efa avy eo. Ohatray, tena hitsy amin'ny sarety itsy anie ilay rangahy nifandona tamiko tamin'ny maraina iny e. Ary mivarotra legioma sy ny karazany eto kay izy ity. Ary aleo aloha hanatona kely eny mihitsy ianao nahoana ary izy izay? Ahoana ramose a? Ahoana ry lekely e? Kay no tadidinao hoe tsika le nifandona tamin'ny maraina iny? Iza no? Kay le nanisy. Le tetsy anaty dalle tetsy iny. Eh marina. Hainao varotra eto? Dia tsy hitanao mihitsy ve aloha le radio keliko iny e? Radio fa, fa tsy tao anatin'le fotaka mainty be tao ve? Tena tsy nisy tao e. Eh, tena nampalahelo tokoa ianao izany ka. Isy alao ho any e, alao any fa zany mbola Nefa ohatry ny vao nifidinao mihitsy izy iny a. Tena vao nifidiko sady lafo iny. Hainao mivarotra eto? Ie mivarotra eto aho Mbola mandany tsy kely lany an'ireto. tsara ny entana anao. Mbola misy kely an'ireto e. Ie mbola hivarotra kely an'ireto aho dia zay vao andeha hody. Ay. Ie. Sady lavitra amin'ny misy anay e. Lavitra? Ie. Avy aiza izany nareo? Avy any ambanivohitra be mihitsy e? Tena avy any ambanivohitra lavitra be anay a. Fa zao razoky e. Ie ahoana? Tena hitako mbola misimisy ihany reto entana anao reto. Fa za mahita hevitra. Inona indray ny hevitra hitan'le kely? Ah, misy patron anay zay any a. Tena sahy ny mividy an'ireo entana anao ireo tena amin'ny vidiny lafo. Aiza koa e? Tena zany no matanjaka indrindra eto amin'ity renivohitra ity. Andao ianao ho entiko any raha mety aminao. Dia ho entina any dia ahoana? Ah, zany ve dia mbola miampianana anao? Tena marina izany lazaiko anao izany. Ho entina any ah, ireto ambiny entana anao mbola misimisy ireto. Ka tsy azo nidiran'ny sarety anie any an-tampon-tanàna any e. Ah, ataontsika izay fika hitondrana an'io eto, sotsika docker ireo e. Azonao? Misy trano malalaka be izay any. Dia atobontsika ao daholo aloha ireo entana anao ireo. Dia lasa tsika ianao miresaka any amin'ilay patron. Dia tena ho an'azy izany ireo a? Tena lasa ireo, tena tena minoa anay ianao a? Tena minoa anay ianao fa tena lafo ireo. Miankina amin'ny mpanapa-kevitra ao ihany io. Andao ary fa tsy maninona fa any aminay koa ne lavitra be e. Zarako ary mba lafo aby ireo. Fa izany hoe mba menao kely fotsiny ary efa mety ny sera. Sy eny e, ao fa mena ianao e. Zaho ary, ao ampidirintsika amin'ny kitapo ireto efa mivoraka eto ireto dia tonga dia lasa tsika e. Etsoko dokera fotsiny. Ndao ary. Efa vita izy ireto dia andao amin'izay ary andeha. Ah, ahoana indray izany ny fikaikendreko anao ity ry zoky be ty a? Ah, aleo bataiko an'i zalahy aloha ireto entam-be ireto a. Dia mitsofoka any amin'ilay couloir kely ary a. Dia asiako mihanahana eo rangahy izy, asiako miandry eo a. Dia mody mba hoe izany dia hiresaka amin'ny patron any. Dia avelako ho taraiky eo izy dia any aho dia any dia tsy hita. Omeko vola kely fotsiny ny dokera dia efa milamina. Ah, aleo rangahy atao an'izay, mety izay a. Ao zalahy tonga dia samia mibata kitapo iray iray daholo laisany e. Ao dia eh, efa hitan'ny lisany iny lalana iny e, tonga dia maka ary amin'ny ry atsinanana ary a, dia vily mianatsimo. Manaraka an'iny couloir kely iny dia tamy manaraka vata fara izay sy ity ramose ity. Ao amin'io io. Ndao ramose a. Ay, tsisy adino ny entanao a. Ah, tsisy adino ka. Ndao. Efa lavidavitra ihany tsika fa zao ny ataontsika ramose a. Lavidavitra tokoa izany lalana izany e. Aleo miandry eto amin'ity alokaloka ity ianao, mafana be koa ny andro. Lalana ohatran'ny teritery. Fa endrasinao eto a. Dia za no mandeha miresaka amin'ilay patron. Dia aza ela any ary nareo fa za mijanona eto e. Ah, tsy ela be ka. Ie makala alokaloka eto fotsiny ianao a. Sady le andro koa ty tena mafana ko. Ka zay mihitsy hoa. Za no hanaraka ny zalahy any. Mbola vao misasaka manko ty lalana. Zany ve? Lalana teritery sy somary manahirana ihany amin'ity fanjevonjevony ity. Ory le kely a. An? Aa, alao aloha za hanaraka anareo any ka entana be dia be ireo. Zay efa fay an'le tamin'ny maraina ko zavatra ny volako ary tsy hita mihitsy ny sy le radio tamin'ny naraina. Fa ahoana e? Ka hitanao ramose, izay patron-nay izay a, tena tsy tiany mihitsy io hoe mitondratondra olona miditra ao amin'ny tanànany io. Ka androany tsika vao nihaona e. Tena tanàna sarobidy be io, tena mifefy tamboho be, dia tena tsy tiany hoe za mitondratondra olona ao nefa tena za anisan'le mpiasa tena tiany a, sady atokisany. Alao moa aloha ilay kely mba hanaraka anareo any a. Tena minoa anah ianao ah, aleo zany andeha ho any handresy lahatra azy, azonao? Tonga dia ampiakariko ambony be vidin'ny entana fivarotanao azy io tena ampiakariko io. Dia tsy maintsy mijanona eto aho zany? Tsy maintsy lafo aby io fa tena eo ianao miandry. Aingakaingana ary Tena endraso eo. Tena matokisana ahy ianao a. Zay ary dia aza ela e. Ela e. Tratrako indray ianao ramose amin'ity fandroana izao a. Ary ataoko fanao izao vao mahita anao aty an-drenivohitra aty aho. Zay fa dia mampamangy any ambanivohitra any. Anisan'isa vola lesy ialahy ry Feno a. Tsy maintsy hilamina ihany ny raharahan'ny lasibao. Dokera tonga dia mena hanina kely fotsiny dia efa milamina zalahy ireny e. Ahoana indray izany ny paikady manaraka? Tratra aloha izay iny zoky be iny fa dia ahoana ny hanaovana an'ity vola ity re izany e? Ah, dia hanantona ny bao aloha dia hita hoe inona aloha izany tena maika amin'ity raharahanay ity ka. Dia nefa raha manontany izy hoe taiza no nahitako vola dia inona no navaliko? Ah, aleo any fotsiny ka. Mahita valy eo foana aho rehefa anona vazaha ve dia tsy haiko e. Ary bao anie ity miantso ity e, fa inona koa ary ny antony iantsoany anah amin'izao atoandro be izao. Allô? Allô? Ahoana lesy bao? Mba saika hangataka aminao hoe ndao tsika sy ianao mba hiaraka ho eny amin'ny dadanay eny an-tsena. An, eny amin'ny dadanareo? Ie izy manko efa hoy izy mamanay hoe fa tamin'ny maraina be izy no niala tany ambanivohitra. Nefa izao efa atoandro be efa amin'ny 12 mahery mbola tsy hitako ihany izy. Zany ve? Ah, aleo ary fa ho avy eny aminao eny aho zao e. Sady misy zavatra kely ateriko eny aminao eny ity dia tonga eny aho zao dia zao. Hay, ok ary e. Ie. Oty bao, bao, mba voay aho fa efa ato e. Bonjour ianao. Bonjour. Inona izany zavatra aterinao aty amiko aty izany? Ay, andao aloha handroso aty an-trano sao dia misy mahita e. Eny e, ndao ary. Aty mba misy vola reto. Jerenao. Reto mba hitako tany dia mba ampirinina aty aminao aty aloha ny manana ny raharahantsika. Andre kiaka eo fa taiza daholo reto vola reto ry feno? Ah, ampirimo fotsiny ao aloha dia rehefa manaraka tantaraiko anao izay nahitako anazy e. Eny e, ndao ary tsika sy ianao aloha mba hiaraka ho eny amin'ny dadanay e. Ah, za anie ry Bobo mbola maimaika kely e. Mbola misy namako miandry anah koa ary fa mbola misy asa mila vonjena izay. Izay indray feno. Tena marina izany ry Bao a. Raha satriko anie dia hiaraka foana tsika sy ianao fa tsy afa-manoatra e. Hainao ihany ity fanomanana ny raharahantsika ity. Sy inona ianao koa izany? Aleo dia manaraka tsika mihaona indray e. Dia mandehana aloha ianao za mihaona amin'ny dadanao eny an-tsena fa za andeha kely. Zay? Zay ary. Mazotoa ianao. Ianao koa. Aiza ho aiza ito moa ilay fivarotana omaly ilay misy mpivarotra poketra Tena iny? mpamitaka ilay bandy kely iny. Lasa Alao ny hijanoko eto ny mpiahy. Entana kely. Ary sady misy inona koa ary eto izany toa feno olona mitangorongorona be. Dia jereko koa io ka. Raha tonga any an-tanàna any. Toa lehilahy lehibe mitomany be mipetraka eo amin'ny sisin-dalana eo fa naninona ary? Andraso aloha hanatona eo dia anontaniako. Jesosy Eh, ô ramose a! Fa maninona ianao Ahoana e? izay mademoiselle? Fa maninona ianao? Zao, zao mademoiselle. Nisy nangalatra anie ny volako e. Mitondra entana avy any ambanivohitra avy any aminay aho dia andao ozy fa mahita mpividy an'ireo ako. Dia nitondrany an'ilay dokera roa le le entana dia kay nilozany aho fa napetrapetraka ny teo dia tsy miverina izy hatramin'izao. Nefa anie mbola lavitra be. Ah, ndray loza koa izany nahazo anao izany. Fa ianao nga izao vao niakatra taty an-drenivohitra sa? Efa taty ihany aho taloha. Ny zanako koa anie mianatra aty e. Izany? Ie. Tena mampalahelo ianao. Dia aiza izany zanakanao izany no mipetraka? Raha tsy diso aho ohatran'ny any amin'ny tranombarotra fa mianatra aty anie izy e. Hay, hitanao izany ny trano raha ohatra hoe ateriko any ianao? Eny mademoiselle hitako fa Mba tero any amin'ny zanako ako e. Ndao ary e. Ao miakara tanaty fiara dia ndao tsika ho any. Dia mangina amin'izay moa fa aza mitomany fa mahamenatra olona e. Misaotra betsaka mademoiselle. Ndao. Efa akaiky ve tsika sa aiza ho aiza ilay izy? Efa eto mademoiselle fa dia misaotra betsaka. Ay, ato? Ie, ato. Misaotra betsaka indrindra anao. Hay ve ato izany teneninao izany e? Sekoly io fa tsy tranombarotra izany ka. Izany ve mademoiselle? Ao izany ilay zanakanao mipetraka? Ato izy mipetraka, toa tsara tarehy be ilay sekoliko. Fa zao e. Zao mademoiselle, tena mitsodrano anao fatratra hahita an'izay irinao. Andriamanitra anie hanampy anao ka ny tsiron'ny tany sy ny andon'ny lanitra anie ho aminao. Fa za kosa aloha an'le mpangalatra ndoza iny de tena aza mahita ravina varatra na mianatsimo na miakandrefana na miatsinanana. Tena olona mpangalatra mihitsiny. Taon'Andriamanitra tsy mahita iny fa tena tsy mataho-atody e. Aza manao an'izany ianao ramose a! Dia misaotra betsaka anao aloha ny amin'izany tso-drano be dia be izany e! Fa aza manao an'izany ko manosin'olona izany fa tsy mety izany a! Ka mpangalatra anie izy mademoiselle e! Tena bedin'i Jesosy amin'izany ianao, aza mamaly ratsy ny ratsy fa alao Andriamanitra ny hamaly ny nataony e! Hitan'Andriamanitra daholo anie ireny zavatra tsy nety nataony taminao ireny e! Zany ve ry kiala kely ity? Ie, tena marina izany. Izay ary aloha fa alao Eny ampidino ary kety e. ianao dia. Zay veloma e, Ao fa misaotra mandra-pihaona. betsaka mademoiselle fa misy ho sainana zay a. Io, mandra-pihaona ramose a. Eny ary e. Marina raha tsy tena mbola mety higadana ahy izany trano izany fa nankaiza ary kalabao kely. Aa, aleo aloha andrandrasina fa mety lasa any an-tsena koa ngamba izy e. Tena reraka izany ny aiko. Fa lasa aiza ary dada? Tena efa voatetiko daholo ny tsena iray manontolo. Oay, fa izy io eo am-baravarako io. Fa tsy dada ary ve io? Oay, tena izy mihitsy kay. Leo loha anatonako eny ka. Dada! Oay, ny zanako marina kalabao kely. Dada, malahelo be an'i dada aho. Zany a. Za koa raha mba malahelo an-drokoko. Inona vaovao anaka? Tsisy vaovao fa za tena malahelo be an'i dada. Za koa tena malahelo anao fa ao aloha fihainiko kely mihitsy ny zanako ka. Fa zao ranaka, vao aloha ny trano dia misy zavatra kely resahako aminao fa tena loza ange nahazo anah tany an-tsena tany e. Eny ary endraso lovaiko ny trano dia ao an-tranontsika miresaka. Ie. Zao ary, mba meo rano kely aloha fa za tena hipetraka fa mafana koa zany ny andro. Tamy dada. Zao anaka, indroa voafitaky ny olona za androany. Hmm? Indroa voafitaky ny olona hoa za androany. Satria lafo aloha ny antsasan'entana. Dia efa nahazo an'ny akanjon'ny mamanareo za. Dia nahazo lamba, lamba ho any e. Dia efa mividy radio kely, siramamy, sy ny sisa sy ny sisa dia zao. Variana nijery ny hakanton'ny tanàna eto Antsirabe za dia nisy nandona dia latsaka tao anaty fotaka tao. Tao amin'ilay tatatra iny e. Dia inona hozy ianao ny zavatra nisy? Mody nanampinampy anah le boy kely iny dia lasa ny tany aby ny vola, lasa ny tany aby ny radio sy ny sisa sy ny sisa. Tena mafy izany, za zao tena tsy manam-bola intsony. Fa mba meo kely ihany aloha raha misy any aminao na dia goûter anao raha fa tena loza ange nahazo anah ry kala kely ity e. Fa dia mba iza loatra ary izany tsy mataho-tody izany ry dada? Tsy haiko fa bandy mahihy lavalava kely iny izy e. Tsy hitako izay azo anoharana anazy anao fa dia tena lasany, nifitahany aloha voalohany a, mody nanampy anahy izy nandroaka an'ilay entana tao anaty tatatra tao. Dia mifanorohany indray a, milaza indray izy fa misy patron hono mandray an'ilay entana dia nanaraman'ny dokera, efa hatreo inona hozy ianao, lasany anie aby ilay entana dia tsy miverina intsony izy dia izao sisa. Soa ihany fa mba nisy an'ilay kala kely iny nitondra anahy tao anaty fiara dia izy nanatitra anahy teto. Fa zao dada, ty aloha mba misy 5000 kely mba voaangonako tamin'ity herinandro ity. Zany ve? Fa taiza anao anaka no nahita vola? Goûter-ako, nangoniko. Eny ary e. Ao fa dia misaotra betsaka. Eny dada. Aharona ry kala kely ity. Ary ianao zany hoe ohatran'ny niovaova be ianao zany a. Fa niova ahoana koa? Toa lasa ngedangeda be zany. Matavitavy toa tsy hitako izay izay ilazana anazy. Mm, voky hanina zay ko. Sady ny aty koa anie dada tsy dia hoe manao asa be firy fa mianatra fotsiny e. Na dia izany aza ko. Za tsy hitovy amin'ny ankizy mitaon-jezika any an-tanàna mihitsy. Eny ary ko. Orbao a! Ahoana izay dada? Dia hisaraka eto amin'izay moa izany tsika mianaka ko. Tena malahelo ery ako. Izaho koa ry dada e! Sady vao omaly fotsiny tsika nihaona dia izao sahady ianao dia efa handeha hody. Eh, tsy maintsy handeha ko. Nga sao tsy ho loza nataon'ny reninao raha tonga any an-tanàna any aho hoe tsisy vola ho entina fa dia loza izany. Zara aza misy an'ireto lamba kely sisa ireto. Oay, vetivety aloha dada fa ohatry ny misy miantso za zany. Ie, tena maneno izany telefaoninanao izany eh. Allô? Allô? Allô Bao? Mila mihaona faran'izay haingana aloha tsika fa misy zavatra resahako anao. Momba an'inona? Aa ka aleo mihaona fotsiny fa aiza ianao izao e? Za zao vao ety amin'ny stationnement. Hay, hay le hanatitra ny dadanareo? Ie. Hay ve, rehefa avy ela ianao a dia mamonjea aty aminà fa misy zavatra resahako anao maika be mihitsy. Eny ariko. Zay, bisous. Bisous. Vahoana anaka. Ahoana izay dada? Iza le niantso anao teo? Ah, namako ka. Namanao? Toa ela be ery. Ah, izay dada fa somary maikamaika kely za ah. Dia andeha izany ianao ko. Ie, mampamangy any amin'ny mama any. Eny ary e, veloma ary. Henjana izany fa dia tsy niandry ela akory izy vao naray an'ilay telefaonina fa tonga dia iny dia lasa. Izaho mbola nanantena hoe hiresadresaka kely aminy. Raharaha koa izany ka. Eh, atao ahoana e? Lehibe ity marina ikalabao kely. Audio. Mandroso kibao ah! Hay tonga sady ianao? Ie, tonga sady aho. Hmm, mipetrapetraha ary e. Ianao koa ohatran'ny hoe vaovao be izany aty an-trano. Eny e, fa inona aloha ilay zavatra horesahanao anay? Hay ve hitanao? Hmm, mba misy vola reto e. Misy vola reto efa mba ataoko hoe efa maromaro ihany izay izay mba hitako izay dia mba ateriko aty aminao daholo ihany manana ny raharahantsika. Fa taiza ary no nahitanao an'itony vola itony? Hay ve! Hmm. Eto vao tena tratra ny lainga lary feno. Taiza hoa reto vola reto fa toa variana eo fotsiny ianao tsy mamaly anah. Ah, ah, hitanao, nisy entana izay tamin'ilay namako dia niandry entana dia mba nahazo tombony dia ireny nomeko anao ireny ilay izy. Dia nitohizako fa mbola mbola nisy moa ilay entana dia nitohizako dia ireto mba fanampiny mba hampirimina aty aminao hanao anandrahantsika. Kay ve. Tsara kosa izany ko. Misaotra anao fa tena nikarakara ny mombamomba ny fiainantsika tokoa ianao. Ka tiako anie ianao e, dia tiako koa ny zanatsika. Sahy vao tena ray mpandray andraikitra ianao. Misaotra lesy a. Tsisy isaorana lahy izany e. Fa zao ah, dadanay hoa lesy nisy nanendaka. Ah? Ie, vao tonga taty izy dia nisy nanendaka sahady. Izany ve? Dia nanahoana hono izy? Nisy nangalatra daholo ny volany dia ny radio kely mba hoe ho an'ny mamanay, ny akanjoko rehetra iny. Aiza koa e! Tena henjana indray zany raha hita masoko aloha ny trangan'izany e! Tena tonga dia hum, nataoko ny alalan'ny anarako mihitsy. Tsy mahalala ny feno nga? Sady rafozako izao ve misy manao an'izany? Hum. Soa ihany aloha fa tsy hitako izany bandy izany e. Raha tsy izay dia niady teny an-tsena teny mihitsy. Tena tsy hanaiky an'izany koa za ry Bao a! Dia nanahoana tsy naharatra izy? Tsy naharatra izy fa eny e, latsaka tao amin'ny dalle ihany izy fa tsy naninona. Ah, misy. Tena mampalahelo izy ka. Dia nanomezako kely tamin'ilay vola nomenao anay iny izy. Hay ve, tsy maninona izany ka. Soa ihany ary izany fa mba nisy an'iny. Izay ihany no nahatonga anà nametraka an'ireny vola ireny aty aminao. Tena tsy nanana mihitsy izy dia izay mba nangalaiko kely tamin'ilay izy mba ho ataony frais. Hay ve, tsy maninona lesy izany Bao a. Zara raha mba nisy an'izay mba napetraka taty aminao mba afaka namonjena azy. Misaotra betsaka lesy fa raha tsy teo koa elah dia. Ngamba dia asa fotsiny e! Zaho aza izy any dia mody amin'ny pataloha. Asa angamba izay hanaovan'ny mamanay azy any. Mamanay anie tena masiaka e! Tena mampalahelo marina e! Fa maninona marina amin'izay moa tsika raha midina any ambanivohitra any e? Dia mba mamangy an-dry zareo. Tena marina an! Ie, tapa-kevitra aho mba ataoko hoe efa ampy ihany angamba izay vola tadiavina izay. Sa ahoana hozy ianao? Izay mihitsy lesy a! Tena faly be aho. Tanteraka ihany le mba nieritreretiko. Izany ve? Izaho koa anie faly e! Dia aleo tena za mihitsy ny andeha hiseho any amin'ny ray aman-dreninao no porofom-pitiavako anao. Sady faly be izao zareo mahita anao. Ie, dia rahoviana izany tsika ny andeha hidina any? Amin'ny sabotsy. Mbola afaka telo andro ve? Ela be anie izany e. Koa amin'izay anie izay no tsy mianatra e. Ay moa. Eny ary, aleo fa za koa sady handamindamina ny aty an-trano sy ny retraretra dia mba afaka midina malalaka tsara tsika. Zay ary dia sao dia miovaova hevitra indray ah. Ie, matokisa na lesy ah. Ay, tena mangovitra mafy aho izany niditra ato an-trano. Loza indray izao nanaovan'ny ramatoa ravao anako. Alao aloha tonga dia hiditra fa tena ketraka aho izany. Tonga re ramatoa. Aleo aloha hipetraka eto amin'ny akalana eto. Ay kosa! Ie, salama tsara? Inona vaovao? Ah. Nanakory ny tsena? Zao hitanao zao e reradreraka. Salama. Fa nanakory e? Ah, tena loza anie Ravao no nahazo anah teny Antsirabe teny e. Fa loza inona indray ity lazainao? Vao miditra ny trano ve ianao dia efa loza ny lazainao nefa izaho manantena zavatra tsara mihitsy. Ka zao ary tantarako anao. Hmm. Lafo ny antsasaky ny entana dia nandeha teo amin'ny tsena vao teo amin'ny tsenan'ny tantsaha zay dia Mhm. Dia inona ny loza amin'izany? Ka henoinao, za mbola tsy tapaka akory ilay teniko dia tonga dia efa tapahanao. Avy mividy siramamy za dia kafe ary lambahoany ho anao sy ny fitaovataovana maro isan-karazany dia latsaka tao anaty tatatra tao za. Voadona ilay boy kely iny. Tsy tabona ny radio na ny vola na n'inona. Maninona tsara hoe Rasoanina? K'izay ho'a ilay zava-nisy. Andriakaka andrianiniko ianao. Efa nampoiziko ihany. Dia ny olona fa mbola misy koa fa nga vitan'izay ihany e. Mbola nisy koa ny fanindroany. Efatra eo indray aho tsy lafo ny antsasaka nentana tao anaty sarety. Tonga indray ilay bandy kely iny. Nilaza indray izy fa hoe tena malahelo anao hono izy. Ary mahita olona mhm. tonga dia afaka handray an'ireo entanareo ny patron hono. Dia nanaramana dokera ilay entana. Inona hozy anao ny zavatra nisy? Hmm? Tonga dia navelany irery teo ako entana aho miandry an'ilay vola. Tsy hitako intsony Fa nalehany ianao ity mandrak'ity ve izao. Rasaona dia efa tena lehilahy mitonatonana mihitsy a! Ay, marary zany ramatoa. Tena efa nafa inona Tena no velesinao nafatrafarako anao? fafako. Ay, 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 ay. ay. Marary ho aza. Tsy efa nanafatra anao aho hoe mitandrema ianao. Dia izao ianao dia tratran'izany sahady indray. Za kosa aloha Rasaona dia tsy mba hanaiky an'izany aho. Avelao ahy kofafa io fa tena marary Marina ramatoa. mafy raha tsy tena sendra an'izay lehilahy tena mitonatonana. Aza manody ny goavy maty e. Ka zay reto mbola misy ambindambindamba kely sisa tsy lasa e reto. Amin'io koa ny lamba hoentinao. Fa ianao ty ve Rasaona tena olona mitapina sa olona maninona? Dia manaiky fotsiny ianao hoe ajanony ajanony eo dia lozany any dia manaiky? Tsy mba manana fetsifetsena ianao mba hanaraka azy? K'izay anie no mahavoa an'ilay tsy mivavaka e! Efa samy maika tsika sy ianao. Vao maraina ny andro dia samy maika fotsiny dia tsy mba mivavaka aloha ny ingana ny trano fa tonga dia samy mandeha fotsiny. Efa miteny anao aleo mba Ianao mivavaka mihitsy no tena ihany. mihanahana. Ah, tena Dia hita inona fotsiny izao? Jereko ny lamba hoentinao. Ataoko inona ireo? Tsy mba mahay mijery akory ianao hoe mba rony mba lamaodimody ankehitriny irony no jerena fa dia mbola tony lamba be soratra marevaka ny tambanivohitra tony. Nefa efa io ihany no teneniko anao hoe mba mitadiava zavatra tsaratsara. Hay dia efa manaraka ny lamaodin'ny tany renivohitra koa izany ity ramatoa Ravao. Tsy mila an'ireo aho fa ho eto aniny ianao. Andre, kaky ô! Tsy maninona fa efa tsy tianao ireo e. Ameko an-dry Kala Zany eto sy ry Kala Maria izany ireo efa tsy Omeo any. tianao. Ie, izy koa mitady mafy ohatran'ireo. Na ramatoa. Hmm? Tena tsisy tanteraka aby izao ny tetikasantsika. Kinona Ny moa zavatra zany fa nisy tsy ny ireny. ataonao ihany ange. Ka ny anao dia Fianananao ihany andatsalatsa ianao no foana mahatonga e. an'izany ko inona ary. Aha. Tsisy ninoninona intsony tsika. Ny zavatra nieritreretinao atao tsy vita, ny vola tsy misy. Dia inona izany ny atao? Zao hitako ramatoa ny hevitra. Andao amidy le kisoa. Dia esana le tanimbary-tsika ao atsinan'ny tanàna, dia hividianana le radio kely indray a. Dia hividianana akanjo anao e. Dia mbola izany ihany koa ve no mbola eritreretina? Kisoa kely mbola tsisy telo volana akory dia ho amidy? Dia io hisy ohatrinona ny vidiny io? Aa ka! Le ngeda no amidy fa tsy le kely. Le reniny? Ie. F'enao ve adala rangahy ty a? Tsy maninona fa andao amidy io e. Izay mbola misy an'ireo zanany ireo koa efa avy eo dia mihampitombo ihany ireo fa andao le reniny no amidy. Dia inona intsony ny antsika raha amidy ny renin-kisoa? Tsy maninona ho ahy fa andao amidy. Andao moa amidy dia ianao mihitsy no mandray amin'ny vola sy mitantana anazy. Fa raha ohatra ka tsy maintsy ho izany ihany a. Ie. Za kosa aloha tsy hamela anao handeha irery hivarotra an'io eny an-tsena eny intsony e. Izay ho any no teneniko Tsy maintsy miaraka za no antsika sy mandeha ianao e. makeny. Miaraka ho antsika sy ianao dia ianao mihitsy mitondra ny vola. Zay mihitsy. Tsy Ao ary matoky e. anao intsony aho amin'ny fihanahanahanao. Sady zay koa anao mba mahita ny kalabao izy anie any tena lasa niova be ery. Fa izy moa izany dia eritreretinao fa ho hitantsika eny amin'ny tsena kisoa? Hum, dia mandalo kely any amintsika fa ianao koa izany dia efa Ah, tena Mbola lalina hivily mihitsy. any aiza indray? Ndao Fa ary angaha e. hisy andehanantsika any izany intsony? Andao ary e. Reraka zany e. Eny hoa. Sady nidanika be mihitsy ny andro tamiko. Hitako. Soa ihany fa lafo ihany ilay kisoa sady mba tsaratsara vidy a. Hita hoa ramatoa. Sady soa ihany koa aho fa tany fa hitanao ilay rangahy teo nanao bebe resaka saika ohatran'ny any saika mihetsifetsy anao iny. Ie. Raha tsy nisakanako iny dia efa tratra indray ianao. Eny tokoa ramatoa. Soa ihany ianao fa teny ka sy tsy maninona mihitsy e. Ianao dia saika hanaraka ambokony izay lazainy nefa dia efa hita izao fa olona fetsifetsy izao. Ka ahatsiarovako ny toritenin'ny pasitera tamin'ny lahady aho hoe tsara ny roa noho ny iray. Ka izay no mahatsara ny hoe mba mpivady Zay ny mihitsy miaraka. no teneniko hoe aleo za mihitsy no makeny fa tena henjana be raha ianao no mandeha irery mivarotra an'io any. Tsy dia ok izay ramatoa izany resaka izany fa mankarary andoha. Efa mba misy an'ireto vola kely ireto aloha dia izay no zava-dehibe. Ho vita ihany le tanimbary ao Aleo aloha atsinan'ny hikarakara tanàna. an'ireto taovataovan-kena kely ireto, inona no atao fangaron'ireto ary izao? Sy eny e, ataovy matsirotsiro ao fa ianao koa ve dia adalan'izay hanaovana azy ao e. Fa tena mbola lavitra angaha izany misy anareo izany ry Bao a? Efa kely sisa re a! Za tena efa visaka be miaraka amin'ireto entana ireto. Dada sy mama izao efa rery an-tanimbary rery e! Aiza izany? Hitanao ireo? Ay re ny andrefana rery! Ie. Dia aiza ny tranonareo? Hitanao ireo trano milahadahatra kely ireo? Aa. Dia io lavarangana mangamanga kely io e! Ay ve! Tsara kosa a! Sady madio tsara ny rivotra. Ah, dia makia izany tsika vao manatona ny ray aman-dreninao sa hoe ahoana ny atao? Mankeny amin'i dada sy mama aloha ka! Andao ary e! Sy mama! Oay! Tonga tonga ny ankizy Rasaonina. Oay, ny zanako marina. Salama tompoko. Salama ô. Ohatran'ny endrika tsy vaovao amiko le ty izany a. An? Ka ialahy indray io. Ah? Ialahy mihitsy le nisoloky anah tany Antsirabe a. Ah? Ie. Ah, io le ty dia mody miala any eo. Tsy azoko izany dada. Ka io le nisoloky anah tany Antsirabe le nitantarako anao. Ah, tena zimba za marina. Oh Rasaonina, ankizy vao tonga ve fa tsy aleo aloha ampandrosoana any an-trano dia any miresaka e. Tena Fa io. inona ary ty ataonao? Ao fa tratrako amin'ity angady telo andro any. Dada, avelao moa iny e. Avelanao inona e? Mipetraha tsara aloha Rasaonina. Aa, tsy te hahalala izany aho fa tsy tomboka amin'ity angady ity raha tratrako ao. Inona ny lahy? Ary toa mba miseho mahay miala. Sainga ratsy iny. Avelao. Nosy ty ataon-dRasaonina Avelao moa dada. Tany alehako izay. Maty aho. Tena mba mahay miala koa ity izany. Ah, tsy maintsy Petraha aloha intsony ianao. ary vao ah. Petraha aloha. Aa, tsy voatananareo izany Apetraho iny angady iny. Apetraho Tsy iny. voatananareo izany. Hamono olona le ianao e. Iny fa eo amin'ilay tanana. Ah, lasa anga. Ho aiza eo ianao e? Lasa ary vao ah. Inona ty ataon-dRasaonina? Ho aiza eo nefa ny lahy e? Ianao ve dia aza. Tsy ataoko mahazo azany. Ay mbola tratra mbola be vava ihany. Zany koa raha tataza. Ary aninona hiakatra any an-tanàna any ialahy? Ah, dositra lasa ary vao ah. Feno ah! Dada moa mba avelao izy e. Miangavy moa dada ah. Ay! Tona le Maninona aloha raha mifanazava resaka e? Avelao aho fa tsisy mifanazava resaka zany fa tratrako io androany. Zany le ty tatazo a! Ay! Heveriny lahy fa na dia atitra ary aho tsy hahatratra ny lahy a! Ah, tsy afaka mahazo an'izany ianao. Mba aiza eo nefa ny lahy? Dada, avelao moa izy e! Aa, marenina ianao fa tsisy mamelamela zany eo e! Zay vao tena nahana androany. Io, io fa latsaka ao anaty lava-tezika ary aza tazoninareo a! Ary aza tazoninareo, mibay ho anareo! Ataoko mama eko ny anareo e. Aza tazonina hoa. Aza tazonina hoa. Aza tazonina hoa. Cornella zay. Cornella zay. Cornella zay. Mba miseho manendaka sy mitsoaka nefa izao tratra e. Tsy maintsy adositra ianao ao matin'ny kizarana angady ty. Iny tatazo le ty a. Dada! Tsy afaka antsika. Efa tratranao eto izy Rasaonina efa hitanao fa tsy afaka mandeha intsony. Dia izao aho dia tamin'ny lahady ianao vao niteny anah hoe Tsara ny roa noho ny iray. Dia izao indray aho dia miteny mamerina miteny anao tsy mitsahatra miteny anao aho. Sady ny tenin'Andriamanitra ange Rasaonina ka manao hoe didy vaovao no omeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo. Dia nefa izao ny ataonao. Tsy afaka hifanazavana ianao. Eny ary e! Fa raha tsy voatananareo teo aloha, tena potika teo mihitsy io. Ka tsy mety fa ho ahy izany. voatananareo. Eny ary e! Fa inona anao aho io ry kalabao kely? Vadiko io ko. Vadinao? Dia hanambady mpisoloky koa izany ianao io? Ka alao aloha hanazava izy Rasaona, alao aloha hiresaka ny ankizy a! Alao aloha hiresaka ny ankizy. Ndao any an-trano rankizy a! Mandroso e! Mandroso any an-trano ve aho? Ee, tsy maninona. Andraso hangalako rano ianao hisasanao tongotra. Ze mba milaza ho henjana le ity nefany. Mangina hoa ianao. Fa raha tsy voatananareo teo aloha tena potika teo a. Zany raha azo tenenina mihitsy zany raha rangahy. Zay ihany nefa mahavoa anao zay, hafaranako nenao ihany nenao. Mbola tsy ela le ty zany hoe diamanga taloha zany e. Oak'izay moa dada. Andao haingana ry hiditra any an-trano e. Fa raha tsy raha tsy ankizinao ry kalabao kely dia efa tena omeko ny tontolo izao a. Fa tsy hoe fa ankizinao moa. I Ravao koa niteny hoe didy vaovao no omeko anareo dia mba hifankatiavanareo. Ka zay indrindra. Eto ny teninareo ary e. Eto ny fanazavanareo. Zao dada sy mama no tena anton-dianay aty a. Eny hoa. Bevoka dada sy mama. Ah! Bevoka? Dia nandainga za tamin'ilay nilaza aminao iny hoe voky hanina aho fa bevoka, efa bevoka tamin'iny. Zany ve? Namiko ne ny vatanao tena hafa mirongaronga be mihitsiny. Dia ilay ity izany no nahabevoka anao? Ie, mifona dada. Dia ahoana izany reniny e? Efa izao iarahantsika mahita izao ko. Tsy hitanao ve io kibony efa mihangeza kely io? Dia aiza daholo? Ataovy izay fandaminana rainy a. Dia ahoana izany Io izy io raharahanareo? zanatsika. Dia efa zanakao koa izy izany manomboka izao. Tena tsy hitako izay azo ambara ry dada sy mama Bao a. Araka ny lazain'i Bao teo moa hoe bevohoka izy dia izay ny antony nahatonga anah nanao an'ireny fihetsika rehetrarehetra ireny. Fa hono hoa ry zazalahy fa iza moa ny anaranao dia olona avy aiza ianao? Feno ny anarako. Mipetra-drery aho satria efa nandao anah daholo ny ray aman-dreniko. Ay kosa! Dia vonona izany ianao ny hampiakatra ny zanako? Ie, tena vonona mihitsy. Satria moa efa bevoka izy io, ka na ataoko hoe inona na inona ny fiainanao an, tsy maintsy mandray andraikitra ianao e! Sady bao rahateo zaza mbola mianatra, efa fantatrao tsara izany. Eny re ry ray aman-drenin'i Bao a! Matokisa anah nareo fa tsy maintsy mbola hanohy fianarana izy. Aiza intsony moa izany ny ahafahany manohy fianarana amin'ity kibo be? Matoa tonga aty izahay a, dia tena porofo izany fa tena vonona ny haka vady azy aho. Izay hono izany rainy a! Dia velomy milamina inona izany io zanaka io? Amin'ny fisolokiana? Aza atao an'izany kosa ry dadan'i Bao a! Fitiavako an'i Bao daholo anie no nahatonga anah nanao an'ireny e! Fitiavana dia hisoloky olona? Eny hoa, fa mba tiako hazavainareo hoe inona ny zavatra niseho dia inona no nataonao an'i Rasoanina? Fa zao ary ny izy e. Dia zay zay ny zavatra niseho. Dia ireo vola rehetra rehetra ireo tsy nitazomiko anah fa napetrakay any amin'ny bao mba hanomanana ny raharahanay. Kay ve izany re vola ireny e? Tena izay re ry bao a! Fa eto aho dia mifona eto anatrehanao, dia eto anatrehan'ny ray aman-dreninao ihany koa. Tena ifonana mandifotr'olona e! Mamelà ny heloko nareo. Tsangana lesy a! Aza mandohalika ohatran'io. Ao fa mamela an'lah. Inona intsony koa moa no azo ataoko ny zanako aho rehefa bevoka fa dia manantena ny fiovan'lah izao manomboka izao a. Dia izao, ho atao ny raharahanareo a, ho atao ny mariazinareo. Fa mialohan'izany nefa dia izao, tsy mahazo mipetrapetraka eny Antsirabe intsony nareo. Fa ny tany aty malalaka, afaka miasa, afaka miompy, afaka mamboly. Sady izy irery ny zanako. Dia ho an'iza moa ireo fanananareo fa tsy ho an'ny lisany ihany? Tena misaotra re ry dada sy neny Bao a! Efa dada sy neninao koa izany fa tsy dada sy nenin'i Bao irery intsony manomboka izao. Ay, misaotra betsaka. Dia Dia vonona ialahy izany ny hipetraka ety aminay a? Eny Ety dada. ambanivohitra izao? Vonona aho. Eny ary. Arahabaina nareo rankizy a! Vita soamatsara ny raharahanareo dia maharena hatramin'ny farany amin'ny tokantrano e! Misaotra betsaka Neny e! Dia mirary anareo mba hanana fahendrena amin'ny fitantanana an'izany tokantrano izany. Eny. Misaotra betsaka mama. Misaotra betsaka amin'ny tsodrano. Dia dia ankino amin'Andriamanitra foana ny fiainanareo sy ny tokantranonareo, indrindra fa ny taranakareo any aoriana any. Aza misaraka amin'Andriamanitra izany an! Dia angataho ny Fanahy Masina hitari-dalana anareo sy hanolo-tsaina anareo amin'ny fitondrana ny fiainanareo. Mba tsy hanaonao foana intsony fa mba hitaiza ny taranakareo amin'ny amin'ny tenin'Andriamanitra sy amin'ny fahamarinana. Satria ny tenin'Andriamanitra dia manao hoe katsaho aloha ny fanjakany sy ny fahamarinana dia hanampy anareo izany rehetra izany. Misaotra betsaka Neny a. Misaotra betsaka mama. Arahabaina ry zanako isany e. Misaotra dada. Dia mahareta hatramin'ny farany dia mba ho arahan-jazalahy zazavavy ne nareo e, mifanatera amin'ny taranaka fara-mandimby fa mba ho tokantrano sambatra anie ny tokantranonareo. Mba ho rin'olona fa tsy haniry olona. Misaotra betsaka dada amin'ny tsodrano rehetra rehetra. Dia mahazo matoky fa hiova ny fiainanay manomboka izao. Eny e, dia mamela ny heloka anao aho anaka. Satria tsisy zanaka, tsisy ray aman-dreny mahafoy zanaka izany fa ny zanaka no mahafoy ray aman-dreny e. Ary andao amin'izay tsika andeha fa mety efa noana koa izay reto vahiny reto. Ndao ary e. He, anatra ho an'ny tovovavy izao mahazo an'ahy izao. Ataovy tsara aloha ny fianarana, izay vao miroso amin'ny fitiavana. Izao izaho ity tsy tonga amin'ny tanjoko akory. Dia izao miverina miasa tany aty ambanivohitra aty izao e. Fa ny mahafaly ahy fotsiny an, dia lasa mifankatia be Dada sy Feno na mankaiza na mankaiza. Eny na mivarotra entana any Antsirabe aza, miaraka foana izy. Iny tamin'iny izao zareo. Izy mianaka marina. Izy mianaka? Asa soratry Mirana Rasamimanana.